fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra iombona antsika eto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao masoa. Fanompom-pivavahana anio tarian'ireo havantsika katolika. Mpivavahana katolika eto amin'ny radio vaovao masoa. Mpivavahana katolika totosaina amin'ny ora toy izao mba ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ary ho fangataham-pitahiana ho antsika vahoaka ny manontolo. Amin'ny anarana Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Dia ampitomboina amintsika mianakavy anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny fiombonana amin'ny Fanahy Masina. Ho tanteraka tokoa anie izany. Matoa ao ny jaly sy mato i Jesosy. Izao no nanolotra ny aiko. Matoa ao nanolotra ny aiko. Izany no farafitiavako. Faalina ny andro manakaiky ny fotoana, ka indro fahatolotra eo an-tanany izy jody. I Jesosy lay Mesia, lay mpanjaka natenainy. Faalina ny andro manakaiky ny fotoana, ka indro fahatolotra eo an-tanany Pilaty, ilay Nazarianina lehilaza tsara laza. Faalina ny andro ary tonga ny fotoana, ka indro fanasandratra eo imaso ny tontolo. I Jesosy lay mpanjaka lay avy any Nazareta. Marainy zao ny andro ary tonga ny fotoana, ka indro fanasandatra eo imasony izy ray. I Jesosy lay nandresy ka nandray ny fahefana. Matoa aho ny jary sy maty, izao no nanolotra ny aiko. Matoa aho nanolotra ny aiko, izany no farafitiavako. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, lay tompo sy mpanjaka antsika ry havana. Mahatratra izao herinandro masina 2024 izao, atombotra ny andro firaviravona fahakalazana ny Paka tao Jerosalema tamin'izay fotoana izay. Fanao ny vahoaka manodidina any ambanivohitra rehetra no miakatra herinandro mialoha ao Jerosalema tanàna renivohitra
hakalaza ny paka. Nanao toy izany koa Jesosy Kristy sy ny mpianany, saingy topaka miavaka loatra lahy ty hoatrehana indray mitoraka ty. Eny Jesosy Kristy mandindona mafy any anatin'ny fanahany ny zavatra tsy maintsy hiatra azy. Tonga ho izy ny fotoana izay anolorako ny tenako, anaporofoko amin'ny olona rehetra fa tena tiako izy ireo, ary vonina ho handoza rehetra mety ho vidiny izany. Eny fa na dia miatra hatramin'ny haiko aza. Herinandro ihany koa anaporofo ny faratampony ny fakatoavana ny sitrapony rainy izay naniraka azy. Herinandro tsy mba firavoravoana ho azy, fa herinandro hitondrany mangidy sy mafaitra, hiatrehany fahoriana izay tsy laitra, anaporofony ny fititsy manapetra ho an'ny mpanaradia azy sy ny olona rehetra. Tsy mba ny lavilefin' Jesosy Kristy, tsy ny kely soroka ihany koa, tsy resy ny tahotra sy aia, tsy resy ny akiviana sy hena maso, fa andeha isika ho izy matsy amin'ny mpianana ombao ny lalana makany Jerosalema, hiatrika fa ho amin'izao indrindra ny nahatongavako sy nanirahany ray aho. Ary tiany ho fantatro izao tontolo izao fa tiany ny ray ka tsy maintsy anatotosa izay iraka nampanirahany azy izy. Ry Jesosy Kristy, tompo sy mpanjakanay, miakohaka eto anatrehanao izahay ao anatin'izao fanompo-pivavahana herinandro masina izao. Atao fantatray fa tena tianay ianao, ary atao fitsapanay fa nangiry firy-mafy ianao mba hanananay fiainana sy fiadanana. Novidinao lafy tamin'ny ranao teo amin'ny hazo fijaliana izahay, ary tsy misy foinao verina dia iray aza. Te hioby sy te hanandratra anao ilay mpanjakanay eo amin'ny fiainana izahay. Misaotra anao Jesosy Kristy fa manatrika anay ianao, ary ny fanahy masinao no hitarika anay hatsapanay izany alala ny fitiavanao anay izany. Amen. Ny tsika malefaka tao anaty alahelo Jesosy Kristy, raha niditra tao Jerosalema ka nahita reto vahoaka be sy mebiseby tiaravona nanandratra azy ho mpanjaka, satria
tsinjony avy hatrany fa ireo ihany no tsy mena mivadika hanombo azy amin'ny hazo fijaliana. Manampitrotraka izany koa dia masinda-pera izay lehilahy mafana fo natenaina ho namana no indro fa mandefina ivo handahy ny telo milaza ho tsy mahalala raha mbola tsy maneno ny akoho. Na dia izany aza dia isan'ny fihetsika manapirofo ny fity tsy manapetra ho an'ny mpianany rehetra ny nataon'i Jesosy Kristy tamin'izy nanasany tongotra izy ireo mialohan'ny jaliany. Ary toy izany koa nataon'i Jesosy Kristy amintsika ankehitriny. Mandadilady eo an-tongotrintsika tsirairay avy ny Tompo, mipitrapitra malahelo te hamonjy atsika. Toa te lela-paladia mihitsy miteny hoe ajanono re io fahotana io fa tsy mahavonjy anao, mahavery anao io. Dia ho lavinao ve ny fitiavan-dehibe izay atolotro anao hanasany tongotrao mba hidiranao amin'ny fiainana mandrakizay? Ry havana, na manahoana na manahoana lotonao, na taiza efa nandehanana io tongotrintsika tsirairay avy io, mety efa nandeha tamin'ny lalana tsy fale isika, saingy ampitiavana no anasany Jesosy Kristy atsika. Ekeo ny fanasany atsika tsirairay avy, ekeo ny fanadiovany atsika amin'ny rany, fanamena mihoatra anjaka aza ny fahotantsika rehefa mibebaka marina eo anatrehany isika, dia ataony fotsy mihoatra noho ny miora-panala. Farafahakeliny amin'izao herinandro masina izao dia tena ho fiainam-pibebahana ho atsika rehetra, raha mba tsapantsika ihany ny asaribidiny fitiavan'i Jesosy Kristy atsika. Ao anatin'izao herafonana izao no iarahantsika manatanteraka izany, ary na inona lotontsika tsirairay avy dia tsy mandatsana manameloka ny Tompo, fa mamindra fosy manadio izy raha miaiky marina isika. Amindra fo amintsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, amela ny fahotantsika ny izy ka hitondrantsika hatrany amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Nandritra ny herinandro masina dia tsy dia nanatanteraka toroteny akalamanjana na famelabelaran-kevitra tany amin'ny tempolo sy ny sinagoga intsony Jesosy Kristy tahaka ny fanaony mahazatra teo aloha, fa to dinidinika ambany tafitrano, tafatafa amin'ny olontiana, resadresaky ny mpianakavy no nataony tamin'ny mpianany mialohan'ny jaliany, satria fatany loatra fa sary tahotra reto mpianatra ireto. Nanafatra mafy izy eo amin'ny Joany 7:12 fa mifakatiavy ianareo, fa izany ihany no alalan'ny olona fa mpianatra ianareo. Nampahery izy eo amin'ny 7:12 aza matahotra.
mino an'Andriamanitra ianareo ary mino aho koa. Nanindry mafy izy fa tena tsy mahefa na inona na inona ianareo raha misaraka amiko. Nampanantena ihany koa izy fa andefa ny fanahy masina ho azy ireo. Ry havana, fomba n' Jesosy Kristy no mampahery sy mitafatafa, miresaka manokana, midinika milamina amin'ny olona izay tena akaiky ny fony, tahaka an'ireo mpianatra ireo. Samy akaiky ny fony daholo ary samy tiany avokoa ny vahoaka rehetrarehetra tamin'izany, saingy tena manokana teo anatrehany ireo mpianatra ireo. Na dia nitovizan'ireo mpianatra ireo tamin'ny olona rehetra azany hoe nandà azy, namadika azy, nandositra azy, dia tsy afaka tao am-pony ny fitiavana azy ireo ka nahatonga azy nanafatrafatra sy niresaka tamin'izy ireo mialohan'ny hijaliany. Tahaka ny olombelona le rehefa akaiky ho faty iny dia ny olona izay tena tiany indrindra no afarany sy iresahany zava-miafina. Resaka sarobidy, fanalahidin'ny fiainana sy fanalahidin'ny fahombiazana ary ny faherezana sy ny fahatokiana no nambaran'i Jesosy Kristy tamin'ireo mpianany tamin'izany. Ary izany ihany koa ry havana, anisan'izay tena akaiky ny fon'i Jesosy Kristy ihany koa isika malagasy. Nampatonga azy nampandika io baiboly io amin'ny fitenin-drazantsika ka azontsika vakiana sy raisina tsara, mba ahafahantsika miorina amin'ny finoana sy ahafahantsika matoky azy. Ndao ary iarahantsika mandray ny tenin'Andriamanitra. Dia nivaky teny voalohany izay nalaina tao amin'ny bokyny Isaia mpaminany, 50, ny 14 ka hatramin'ny 7. Nomeny ny Tompo Andriamanitra ny lehilahy mpianatra aho mba aizako mankahery ny reraka amin'ny teniko. Mamoy samaraina izy, mamoa ny sofiko mba hiainoko ohatry ny fiain'ny mpianatra. Nosokafan'ny Tompo ny sofiko ary tsy mba nanohitra aho na niemotra akory. Natolotra tamin'ny pikapokai ny lamosiko ary tamin'ireo nanongotra ny volombavako, ny takolako ary ny tavako sy nafeniko tamin'ny latsa sy ny rora. Fa ny Tompo Andriamanitra namonjy ahy, ka ny latsa tsy nahaketraka ahy, ka ny tavako nataoko manahaka ny afo vato, ary fantatro fa tsy homenatra aho, akaiky ilay manamarina ahy. Iza no andahatra manohatra ahy? Aoka hifanatrika isika. Iza no manohatra ahy? Aoka izy hankaty amiko. Ny Tompo Andriamanitra namonjy ahy, ka iza no hanameloka ahy? Zany ary ny tenin'ny Tompo. Isaorana ne Andriamanitra. Tsy nafeniko tamin'ny latsa sy ny rora ny tavako, ary fantatro fa tsy homenatra aho. Hoy ny tenin'Andriamanitra izay novakiana tamintsika izay. Ry havana, fa nahoana no dia sainjo sitomany no asetritsika ny akasony hity tany, na dia mamaky afo azy sika, dia matoky fa mbola hivoaka amin'ny fitahiana hatretrika. Efa fantatr'Andriamanitra mialoha, ary efa nampitondrainy amin'ny Isaia mpaminany, 100 taonany maro mialoha fa izany no hiatra an'i Jesosy Kristy. Ainy no nanakana an'izany tsy ho tanteraka, kanefa fomba fiasa izay mahavariana loatra eo amin'Andriamanitra ry havana, no tsy manala ny olana na ny ady sarotra trehantsika avy hatrany, fa ny mampahery sy mampiorina antsika ho afaka hiatrika sy hisedra ny olana izay lalovantsika eo amin'ny fiainana, mba hahatonga antsika ho kristianina voaza-toetra, vita sedra, manana finoana velona miorina sy fahatokiana azy Andriamanitra ilay tsy mandaona mahafoy antsika ao anatin'ny renindrehetra rehetra ireny. Ary tsy hoe fampaherezana na teny ambava avy any an-danitra fotsiny no lazainy tamintsika hoe mahereze, efiofioana ianareo na eretoana ianareo, fa ny tenany mihitsy no nataony ohatra velona ho fianarana ho antsika ny aran'izany zavatsarotra izany, mandra-pahafatiny teo amin'ny hazo fijaliana. Nororana na laimbaraka novonoana nolatsaina, tsy dia ampahafirony loatra amin'izay ny aretan'izay io hiaretantsika kehitriny io, koa matoky sy miandrasa ny tompo mpitsara marina. Anohizantsika izany vakiteny voalohany izany dia ndao hiarahantsika manandratra ihany koa reto ampahana salamo nalaina tamin'ny salamo 20 sy ny salamo 220 ireto.
ianao no ilonjoako latsa no mahasafikenatra ny tavako ka vahiny amin'ireo rahalaiko aho sy olo-kafa amin'ny zanaki ny eny ny fahasari-piariko ny tranonao no maharitra ny aiko ny foko torotoro ny latsa tsy laitra-panafody mba miandro fitserana fa tsy misy sy mpanono fa tsy mahita ny hanina laroany zava-mahafaty ary mangetaeta boboan'ny vinaikitra itera mikira ny anaran'Andriamanitra aho ary ankalaza azy amin'ny tsaotra ny hory mahita ka mifaly veloma ny aina ary mpitady an'Andriamanitra fa ny tompo miainy matahotra ny babo tsy hainy amavoina nampanao réservation ana efitrano anankiray mahazaka olona 13 tamina hôtely anankiray tao Jerosalema Jesoa Kristy ahafahany miara-mihinana mpianany sakafo farany mialohan'ny ijaliana maniry indrindra ho izy raha maniry nanasanyireo mpianan-12 ireo hiara-mihinana aminareo mialohan'ny ijaliako to tsy tena nazotozoto homana ny rehetra raha izay no azo ilazana azy satria nisy resaka mampalahelo dia mampalahelo tsy napoizinaoko izany ary toy ny tselaham-baratra ny any mpianatra raha nilazany Jesoa Kristy fa ny ray aminareo reo no hamadika saingy fitiagabe moa ny azy ka nasainy hiara-komana aminy eo avokoa na izay hamadika azy aza io ilay atsointsika ankehitriny hoe Eucharistie na fanasan'ny tompo izay atsarovantsika araka amin'ny baikon' Jesoa Kristy hoe izao no ataovy ho fahatsiarovana ato anatin'izao vakiteny faharoa anjarantsika amin'ity andro an'io ity izao indrindra no anarahantsika izany resaka mampalahelo dia mampalahelo izany araka izay voasoratra ao amin'ny evanjely masina no soratany masinda Matio toko 2:20 ny andiny 4:40 ka hatramin'ny 5:20 Matio toko 2:20 ny andiny 4:40 ka hatramin'ny 5:20 ny zanak'olona dia mandeha araka ny nanoratana azy kanefa loza ho an'izay olona madika azy tamin'izany andro izany nandeha ny anankiray tamin'izy 12 lahy atao hoe Judasy Iskariota nakany amin'ny lohandohan'ny mpisorona ka nanao taminy hoe omenareo ohatriny naho dia atolotra anareo izy dia nanisa faransa kely 30 ho azy izy ireo hatramin'izay dia nikendry izay hamadihana azy izy ary tamin'ny andro voalohan'ny finananany azima dia nanatona an Jesosy ny mpianany ka nanao hoe aiza no tianao amboarana hihinananao ny paka dia hoy Jesosy taminy makanesa ny an-tanànany ao amin'ny ranony ka lazao aminy hoe hoy ny mpampianatra efa kaiky ny fotoanandroko ka hanao ny paka ato aminao aho sy ny mpianatro nanao araka izay nasainy Jesosy nataony ny mpianatra ka namboatra ny paka no nariva ny andro dia nipetraka hihinana izy mba amin'ny mpianany 12 lahy teo am-pihinanana dia hoy izy lazaiko marina aminareo fa ny anankiray aminareo no hamadika ahy nalailo mafy izy ireo ka samy nanontany hoe moizavo hoe izany tompo dia namaly izy ka nanao hoe izay niarany tsy nanatsoboka ny tanany taminy ataon-dovia izy no hamadika ahy ny zanak'olona dia mandeha araky ny nanolorana azy kanefa loza no an'izay olona mamadika ny zanak'olona tsara ho azy ny siteraka dia mba nyteny Judasy ilay namadika azy nanao hoe raby moizavo ahy izany ka novaliany hoe voalazanao izany ary ny teny tompo terany eo anao ry Kristy indray arivo izay ry Jesosy tompo
olo tena ianao ho fitiavananay mino aho tompo fa te andray ianao ianao no mofo velo lavy any andanitra ianao no ivavaka isika ry Andriamanitra rainay io sotranao era-poeran-tsaina izay no fitainao anay sy ny fitsombinanao anay indray ka tratr'izao maraimba voazao indray ka afaka itory ny teninao ao ampanomponao tsirairay avy ny teny izay ho tenenay tompo dia kinona fenao ampelantananao dia amin'ny anaranao Jesosy tompony hery sy ny fahefana avany Nazareta no anaovanay izay vavaka izao amen. Ry havana hensika tany vaky teny teo ary ny fitiavana antsika no nandrahandray ny zanany hamonjy antsika izay efa nogejainy Satana tao amin'ny natin'ny Ezipito ka tsy nahalala ny tokony alea sy izay mahasoa. Fantatsika miharihary eto fa hamitahiraka no nahatongavan'i Jesosy tetỳ an-tany ka ny hamonjy antsika ny tanjony kendreny amin'izany satria tsika dia efa voageja teo ambany vahoan'ny Satana. Ho mafy tokoa ny adiny satria tsy mba toy ny any iray izay naniraka azy izy, izany hoe Andriamanitra tsy hita maso, Andriamanitra dia fanahy, fa i Jesosy kosany dia olombelona no famandra ka tsy maintsy hisedany mafy. Ohatra, mosary, vono, esoeso, fanaratsiana, kapoka, izany no azo azy ary mety afara amin'ny fahafatesana mihitsy izany. Ry havana, tsy mba hita sotra kely teo amin'ny fiainan'i Jesosy hatramin'ny nahaterahana ka hatramin'ny nahafatesana, izany hoe fahasambarana, fiadanana, fa fijaliana no inainana tetỳ an-tany ho tamin'ny famonjena antsika. Ka eto dia ho vita ny asany dia ilay mission na hiraka izay notanterahany tetỳ ambonin'ny tany. Hitantsika ao amin'ny 9:20 izany manao hoe efa akaiky ny fotoanandro ka hanao ny Paka ato aminao aho sy ny mpianatra, izany hoe io ilay ataontsika hoe fiaraha-misakafo farany na koa fanaovana jeritodika ny fiarahana taloha hatramin'izay na koa fiaraha-misakafo farany ity ambonin'ny tany miaraka amin'i Jesosy. Raha dika amin'ny teny fohy dia efa hadiva ho vita nisy niraka nampanaovindray azy tetỳ ambonin'ny tany ka notanterahany tamin'ny dinika an-databatra boribory ny tiany hanafarana ireo mpianatra ireo, izany raha miteny vahiny dia hoe fasy afasy izany satria tsy tiany mihatsara velatsia ka hanafina amin'ny mpianatra sasany ilay ambodia amin'ny tafody zanak'ondry amin'ireo mpianatra niaraka taminy ka eo no hamakiany mivantana ilay mpamadika azy izay fantany hatrany am-boalohany. Hoy ny soratra masina manao hoe misy fotoana anginana ary misy fotoana hitenenana fa avy aloha hiara-maneho ihany izy roa aloha. Tsy Jesosy akory no tsy nahafantatra ny toetran'ireo izay nofidiny fa kosany efa ninan-damina maty-paika izao ny mpianany an'i Jodasy izao mba hantanteraka ilay hiraka ataony tetỳ ambonin'ny tany dia mifamonjena antsika izany. Satria raha tsy nisy nanalasa teo ambonin'ny hazo fijaliana dia tsy nisy izany hoe famonjena tsy azasy ianao izany. Naseo andrapahabay maso tamin'ny mpianany tamin'ny 12 reto ilay olona madika azy dia tsy izany fa i Jodasy. Gaga ihany ilay ireo mpianany 12 lahy fa izaminy no hamadika an'i Jesosy nefa dia izy tompo mihitsy no nifidy antsika 12. Hitantsika amin'ny mason-dajoany izany 12:12 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anareo no mifidy ahy fa izaho no mifidy anareo ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa. Hitantsika amin'izany fa malahelo i Jesosy nisaraka amin'irety mpianany ireto izay efa niraisiny tony sakaiza satria efa nahalala ny zava-miafina ao amin'ndraizana nieraka azy. Ka ny fanirian'i Jesosy dia mifankatiavan'izy ireo tahaka an'izao nataony izao dia ny miarany sakafo. Manambara izany fa era ihany izy rehetra ka ny fankatiavana no tian'i Jesosy ampitaina dia hoy izy atao izao ho fahatserovana ahy fa izao no hafantaran'ny olona fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Ary indro ary asehoko anareo miharihary ankehitriny ilay hamadika dia ilay nanatsoboka ny mofo niaraka tamin'ny teo an-dovia dia nazava tamin'ireo mpianatra teto fa i Jodasy izany. Nefa dia mbola nandahy ihany izy hoe tsy izaho izany raby eo dia hoy Jesosy anao izany teny izany. Ry havana, io teny Jesosy farany io koa no teny mampieritreritra antsika lanina rehefa manadio tena manavitoetra mandainga. Matoa i Jesosy nanao hoe anao izany teny izany dia misy tiany ambara aminao fa mibeba fa nenina sy ao aloha
fahoriana an-datso anao sahalanazo anjodasy zao ry havany malalo amin'ny tompo hatramin'izao dia mbola misy ihany ilay taranaka jodasy na koa ilay verisy na velany izay miely eto sy eroa maneran-tany ohatra mpamon'olona mpamono anaka mpanao risoriso mpanao kolikoly mpanendaka indrindraindrindra mpisoloky sy ny sisa tsy voatanisa eto ka hoy Jesosy amintsika koa Jesosy amisy aminao eto manao hoe hitantsika marika toko 15 andiny faina amin'ny 30 amin'ny anaran'i Jesosy fa inona ny soa azon'ny olona raha mahazo zao tolo zao izy nefa velony ka ataovy ao an-saina ary fa ny tompo anie ka tsy mbola mahafoy antsika tsy sitrako ny afaty anizaniza fa mibeba dia aoko velona ianareo fa raha maniry tena sy mivavaka ary nitady ny tavako ny vahoaka izay antsoina amin'ny anarako ka miala amin'ny toedratsiny dia hihaino azy aho any an-danitra. Amen. Dia voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery ihany izay fahazy hatramin'ny taloha ka ho mandrakizay. Favaka isika. Dia misaotra anao izay ry Andriamanitra rainay fandrahanao toy ny fanahy masina andokitra ny vavanty mpanomponao ampitany teny etony sabatra roa lela any amin'ny mpino mba mihery azy eo ampanantetarana ny asan'Andriamanitra dia apetraka feno ampilatananao tompo ny vavaka nataony teny dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompony hery sy ny fahefana avy any Nazareta no anaovana izany vavaka izany. Amen. Ranao panadi mino ao tompo kate andray anao ianao no mofo velo navy any an-danitra ianao no mofo velo navy any an-danitra. Miara-misaotra an'Andriamanitra isika ry havana ny amin'izay teny fahamarinana nampitondrainy ho antsika tamin'ny alalan'ny mpanompony izay ao anatin'izao herinandro masina 2024 izao isika no hitenena an' Jesosy Kristy an'izany resaka izany ary ho antsika mpandray kominio sy mpandray fanasan'ny tompony to tena ny ompanany resaka mitandrema isika ry havana fa mbola miparitaka mandraka kehitriny io virus nahazo an'i Jodasy tamin'ny fotoanandrony io ary miseho amin'ny endrika samihafa antsoina hoe variant Jodasy 2022 ny anarany. Tsy mifidy tavan'olona io ary tsy mifidy saranga, efa miparitaka be any amin'ny fiangonana misy antsika tsirairay avy any izy io, efa miparitaka any amin'ny fikambanana kristianina samihafa, miparitaka any amin'ny isa mpianakaviana sy ny isa tokantrano any zay tratrany tonga de sepotra de forme grave ary tsy tafarina naoviana raha tsy Jesosy Kristy ilay tena mpanasitrana no mikasika sy manasitrana. Arovo tsara ny tena tsika ry havana dia arovo koa ny hafa fa tsy ny olona nivelan'ny fiangonana ny tratran'io variant Jodasy 2022 io fa ny olona mafana fo amin'ny fanompona an'Andriamanitra ao anatin'ny fiangonana indrindra. Mety mpandray kominio izy na mpandray fanasan'ny tompo na mpiandra na pasteur na mopera na inona na komity mpiangonana fa efa sepotsepotra mila ho faty ny fiainam-panahiny satria tratra le virus variant Jodasy 2022 ary tena kely na tsy misy mihitsy ny possibilité avelomany fa ny azo antoka kosa izay tonga eo amin'i Jesosy Kristy dia velona sitrana avokoa. Inona ho ianao ny fiarovana azo atao? Sasao mandrakariva amin'ny rano Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fibebahana sy ny fandiniatena ny fotsika. Mihinana sakafo manan-karena hery fiarovana dia ny tenin'Andriamanitra. Fehezo tsara ny vavantsika amin'ny fotoana izay tsy tokony hitenenana. Asivo elanelana mihitsy manoloana an'ireny olona izay mety hamindra aretina sy animba ny fiainam-panahintsika ireny. Fepetra sakana avokoa izany rehetrarehetra izany izay tsy vitantsika sy tsy efantsika raha tsy ao anatintsika ny finoana. Koa andao isika ry havana andiny tena tsara
hanavao ny fanoloran-tenantsika amin'izao herinandro masina 2024 izao, mba tsy ho tratra n'io vary anjodasy 2024 io isika, fa tena tiantsika ny tompo. Onena ny fony mahita antsika sepitry ny fitiavam-bola, sepitry ny fireharehana, sepitry ny fifankahalana, sepitry ny tsy fitiavana, sepitry ny fitsitokotokoana sy ny fiatsaram-belatsia, sepitra amin'izay zavatra mahasepitra antsika tsirairay avy ihany. Fa ny zavatra rova tsy mifanaraka ny sitrapon'Andriamanitra na tiantsika na tsy tiantsika dia tsy maintsy mivoaka sepitritsika ao anatin'izany. Dao isika hiarahana avao ny fanoloran-tenantsika ary hanavao ny finoantsika eo anatrehan'i Jesosy Kristy ilay nanolotra ny tenany ho antsika ao anatin'izao fiekempinoana izao. Zaho mihinan'Andriamanitra tokana ray mahefa ny zavatra rehetra nanao ny lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra na ny hita maso na ny tsy hita. Izaho mihinan' Jesosy Kristy tompo tokana, zanakalahy tokan'Andriamanitra, teraky ny ray talohan'ny taona rehetra, Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, fahazavana avy amin'ny fahazavana, Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina. Nateraka izy fa tsy natao, iray fomba amin'ny iray, ary izy nahariana ny zavatra rehetra. Isika olombelona sy ny famonjenantsika no nidinany avy any an-danitra, ary nakanoto tamin'ny Maria Virjiny izy no niery ny fanahy masina ka tonga olombelona. Nofatsihana tamin'ny hazo fijaliana ao antsika indray koa tamin'ny andron'ny Pôntsy Pilaty, nijaly ary nalevina, nitsankako velona tamin'ny andro fahatelo araka ny voalaza ny soratra masina. Niakatra an-danitra dia nipetraka eo ankavanan'ny ray, mbola ho avy amboninahitra indray hitsara ny velona sy ny maty, ary tsy hanapataperana ny fanjakana. Izaho mino ny fanahy masina, tompo loharanon-aina, avy amin'ny ray sy ny zanaka, tsahona sy omem-boninahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka, ary miteny tamin'ny vava-mpaminany. Izaho mino ny eglizy iray masina, katolika, apostolika. Izaho mankatony batemy tokana ho fanalana ny fahotana, ary izaho miandro nitsanganan'ny maty sy ny fiainako avy. Amen. Rehefa avy ny sakafo riavan'i Jesosy Kristy sy ny mpianany tamin'iny hariva iny dia nizotra nandeha nakany amin'ny sahany Getsemane, izay antsointsika ihany koa hoe sahany vavaka. Tsy hoe nandeha ho azy tamin'ny matsy tao anatin'ny adi-panahy lalina izay natrehany ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra, fa azo antoka fa tsy afaka nanatanteraka sy tsy afaka nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra izy raha tsy niditra tao an'io sahany vavaka tao Getsemane io. Ry havana, eo amin'ny adi-panahy izay lalovantsika dia tena sarotra amintsika ny anaiky ny sitrapon'Andriamanitra raha tsy miditra ho atsahany vavaka isika. Tsy endry ary tsy mahery noho Jesosy Kristy isika ka haefan'izany, fa fianarana ho antsika io napetrany io. Marisika ihany ho izy tamin'izay ny fanahy, fa ny nofo no tsy manan-kery. Koa miareta tory sy mivavahy ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Fa nalahidina ahafahan'i Jesosy Kristy nanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra rainy io vavaka tao atsahany Getsemane io. Koa andao hiainantsika mandrakarivo izany, ary hoentintsika mbavaka ny fiangonana raha tiantsika ny hatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ao. Hoentintsika mbavaka ihany koa ny firenena raha tiantsika ny hatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra eto amin'ity Madagasikara ity. Hoentintsika mbavaka ny tenantsika tsirairay avy mba ho ny sitrapon'Andriamanitra no ho tanteraka amintsika, fa ny sitrapony tsara sady marina ary akasitrahana. Andriamanitra, mivavaka izay ho an'ny fiangonana na eto amin'ny firenenay na eran-tany, ary misaotranao indrindra Andriamanitra mbola nanome tombonandro fotoana ahafahanay manatanteraka an'izany, ka indreo izahay zanakao Andriamanitra ny kristianina rehetra maneran-tany, fa indrindra eto amin'ny firenenay ao anatin'izao herinandro masina izao. Mamangy ny fonay tsirairay avy Jesosy, mba tsy handalo fotsiny anie izao herinandro masina izao, fa tena hoe
ho fosy fanahy tafahoana aminao Andriamanitra ka ataovy mipaka amin'ny fosiny fanahinay Joa zany fiaretanao izany mba haizanay andotratra fa noho ny amiko noho ny aminay tsirairay avy no nahatonga anao Jesosy nijaly sy maty anay. Dia mbola misaotranao indray izahay ry Jesosy be fitiavana noho ny fitiavanao anay, dia mbola nomenao izao fotoana izao izahay ahafahanay midera sy mankalaza ny voninahitrao. Mangataka aminao izahay amin'ny mpitondra ny firenenay mba hanana fahatahorana anao izy amin'ny fitondrana izao firenena izao. Fantatrao tsisy miafina aminao ny mangataka aminao izahay Tompo, misoronao amin'ny vahoaka malagasy ny ankiviana fa mba hahitraka izy amin'izao, satria miasarotra dia miasarotra tokoa ny fiainanay ankehitriny, ka aza velana ary toky fa mba toky tanteraka anao ary misy manantena izahay fa ianao no anova anana saina matsilo, anana saina feno fahendrena hoentiny mitondra izao firenena izao araka ny sitraponao tokoa. Dia aoka ny famindraponao Tompo no hirotsaka sy anjaka eo amin'ny firenenay. Ianao Andriamanitra nitondranay ny tanoranay mba ho tanora vanina, tanora ampandroso an'ity firenena ity, tanora tena ho tena hoe anaiky anao Jesosy Kristy ho tompon'ny fiainany, ka na aiza Tompo izay andehanan'ny tanoranay dia tsy ho menatra satria fantany izay inony dia anao Jesosy Kristy zany. Tompo, mianjanjy eo anatrehanao ary ny tanoranay fa maro tokoa ny tanora tsy anasa amin'izao vaninandro ankehitriny izao, ka betsaka izy ireo no tafalatsaka ao anatin'ny hoe fieremana na zava-dratsy amin'ny hoe fanaovana asa ratsy. Ianao Andriamanitra kosa no hitondranay tanoranay satria tianana tanora vanina sy vono izahay amin'ny vaninandro ankehitriny, ka tena hoe eleza amin'ny fahatsaranao manerana izao tontolo izao amin'ny tanora eto Madagasikara, ary ho tanora vonona koa sy sa toro fahatsaranao Jesosy Kristy, ka na amin'ny teny na amin'ny asa dia ianao Andriamanitra ny tsarona fa ho hita eo anatrehan'izy ireny. Ny Andriamanitra rainay be fitiavanao dia mbola misaotranao indray izahay fa mbola nakambanao iombom-bavaka ankehitriny ary izahay dia mitondra mbavaka ny fifahazam-panahy katolika. Jesosy Tompo, fikambanana efa naorina tamin'ny anaranao ity fikambanana misy anay ity, ka apetraka feno ampelantananao eo ambany masonao, eo ambany fitantananao ny fikambananay, hatrany amin'ny mopera-piahy anay, ka ny birao foibe rehetra, ny birao an'ny vakiparitra rehetra, ny mpikambana rehetra Jesosy dia apetraka feno ampelantananao, ny fananao masina no ampahery azy ireo ampahery anay mandrakariva, ahafahanay tena mahita ny fahamarinan'ny teninao, ka ny teninao rery ihany no hivelomanay ao anatin'ny fikambanana. Arovy amin'ny tafika Satana sy ny fampianaran'ny diso samihafa izahay, fa aoka mba ho fahamarinan'ny teninao ihany no anjaka ao anatin'ny fikambanana. Dia omeo fo mahay mifankatia, mahay mifandefy, mahay manetry tena ny mpikambana tsirairay avy, fa izany no ahalalana fa mpianatra tokoa izahay fa mifankatia. Jesosy Tompo, dia apetraka feno ampelantananao zany mba hanitaranay ny ambaindain'ny fanjakanao.
Andriamanitra ao misaotra anao izay noho ny fitiavanao sy famindraponao mbola ahafahanay fampitondram-bavaka eto. Ankehitriny Tompo dia mitondram-bavaka ny radio vaovao masoa izahay. Apetraka ifeno am-pelatananao ireo tompona andraikitra tsirairay avy Tompo izay miandraikitra n'izany radio vaovao masoa izany. Mba samy omenao fahendrena, menao fahasalamana, menao tanjaka. Mametraka ihany koa izay an'ireo fitaovana Tompo. Fantatrao Jesosy fa romotra tokoa Satana ankehitriny. Manao izay tsy andrenesan'ny olona ny teninao. Izany indrindra no mahatonga anay Tompo ametraka n'izany fitaovana izany eo am-pelatananao. Mba ianao no miaro Tompo. Hitanao Jesosy fa ny any amin'ny faritra any mbola tsy mandeha indray ny RVM dia apetraka eo am-pelatananao izany Andriamanitra. Eo koa ireo teknisianina izay mpikirakirana fitaovana ireny. Toloro saina avy aminao izy ireny Andriamanitra ahafahany manatadika an'izany asa nampandrigetinao azy izany. Dia apetraka ifenao am-pelatananao Tompo ny tsirairay avy mba tena hijoro vavolombelonao indrindra Tompo amin'izao vaninandro iainana izao fa romotra dia voly dia rakofy ny rahanao izany mpanomponao tsirairay avy izay mandraikitra ny asanao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Rainay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelao ho azy ny fitaovan-dratsy izahay, fa manafanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ny savorovoro tsy nanam-piadanana avokoa ny zavatra rehetra. Tamin'i Jesosy Kristy ny alaina teo ambony hazo fijaliana. Ary naneo izany endrika tsy fisy ny fiadanana izany ny aizina mikitroka dia mikitroka tao anaty andro atoandro. Ny fitritritra ny tany sy ny fasana, ny fitritrany efitra lamba tao atepolo ny zara roa, ny tena marina, ny tany an-danitra aza nalahelo mafy dia mafy. Eny, toa tsy zakan'Andriamanitra nijery ity zanany mialaina eo ambony hazo fijaliana. Saingy Tomasy nangalay oam-pitenenantsika malagasy hoe ny savorovoroky ilatona any ka tsy maintsy navelan'Andriamanitra hiatra teo amin'i Jesosy Kristy iny savorovoro lehibe izay tsy nisy toy izany iny mba hitondra fiadanana ho an'ny olona rehetra izay mino ny zanan'ilay tokany nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Ry havana, vita hoy Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Eny, tanteraka ny zavatra rehetra, tanteraka ny famonjenantsika, ninona zavatra misavorovoro eo amin'ny fiainantsika, ninona aizikitroka manarona ny fiainantsika. Tsy mahasakana an' Jesosy Kristy tsy hiteny sy hanambara amin'ny fomba ofisialy izany fa vita ny famonjenantsika, ary izany no antoko ny fiadanana ho antsika. Koa ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra ne hiaro ny fotsika sy ny saitsika ao amin'i Jesosy Kristy ilay Tompo tena tiantsika ka nanolotra ny ainy ho fanavotana antsika. Sakali baba na
tsy maintsy mitoro ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny tanàna maro hafa koa hoy Jesosy Kristy fa izany no nany raha anahy. Lioka toko 4 ny 7:7. Ry havana, ny fiatana masina antsika fifohazam-pana katolika amin'ity volana aprily ity dia ho tanterahana ny asabotsy 7 ny volana aprily ho avy izao any Antsirabe, manomboka amin'ny 9 ora maraina any Antsirabe. Ka ny toerana dia ao an-tokantrano iny ny tolalaina mianakavy eny Amandanin-dresaka. Ny zoma hariva moa ny fiaingana ho antsika miala avy aty Antananarivo ka misoratra anarana mialoha ary misoratra anarana mialoha any amin'ny Anto Françoise amin'ny lahara telefônina 033 14 898 41 033 14 898 41 na ny 034 ny mety aminao dia 034 21 993 07 034 21 993 07. Miantso mialohan'ny 7 aprily isika mba hafahana manao ny fandaminana rehetra na ny fiara na ny trano andraisana antsika any, ary raha misy moa ny tsy maintsy sabotsy vao miainga no ny fandaminana sy ny fahafahampotoana izay omeny tompo antsika tsirairay avy dia manao izay hatongavana any Antsirabe ao Amandanin-dresaka amin'ny tolalaina ny fotoana antsika amin'io. Fa amafisina tsara kosa fa izay miainga ny zoma hariva dia mila misoratra anarana mialoha amin'ilay lahara telefônina izay nomena tamintsika teo mba hafahana manao ny fandaminana na ny trano na ny fiara izay hitondra antsika tsirairay avy. Birasoa antsika rehetra ary makasitraka antsika manaiky ampitiavana ny fandaminana izay apetraka eto ampamaranana izao fandaharana izao ny fifohazam-pana katolika dia mirary herinandro masina feno fandinihan-tena sy fibebahana ary fanavaozana ho antsika rehetra tsirairay avy. Amin'ny heriny ano toy izao indray tsika miona eto raha sitraky ny tompo indrindra ho aminao sy ny akonanao ny fiadanany tompo. Raha misy fanazavana fanampiny ilayntsika mahakasika ny fifohazam-pana katolika amin'ny ankapobeny dia ireto ny lahara-piantsona 034 97 962 95 034 97 962 95 033 16 071 28 033 16 071 28 034 03 316 41 034 03 316 41. Dia ireo no antsoina raha sendra misy fanazavana fanampiny ilayntsika, ary dia hoentintsika ambavaka ny fandaminana rehetra ary dia hanapaka ao am-pontsika rehetra ny fiadanany Jesosy Kristy tompo. Raisoary ny sodrano avy amin'ny tompo. Dia sodrano antsika ny tompo ka hiaro antsika, hampamirapiratra ny tavany amintsika ny tompo ka hiantra antsika, todika amintsika hatrany ny tompo ka hanome antsika ny fiadanany, ary dia hotoraky ny hanambinany ny fanahisika koa no hanambinany ny raha-rahasika rehetra amampahasalamantsika. Dia homba sika mandrakariva Andriamanitra be indrafo sy maefa ny zavatra rehetra, Ray, Zanaka sy Fanahy Masina. Amen. Farana teo ry havako ny fanompom-pivavahana katolika teto amin'ny radio vaovao mahasoa amin'izao maraina izao. Manome fotoana tsika rehetra indray amin'ny heriny toy izao raha tahin'Andriamanitra ka velona ina.
sandaokoranary aloe satri fona ijanonety hoe zahay no ifandao fianao jeso ao amponaya sandaokoranary moe miandriny any antanane mboly aone twindray derasia kalazanira ny ombonantsika teo ry havana malala ny fanompoko fivavahana ho an'Andriamanitra teto amin'ny Onjapeony radio vaovao mahasoa. Isaorantsika nitahaka izany tamin'ity alarobia maraina ity ny fifohazam-panahy katolika.